Tena leo arangatia neny a hitatro tsy fombiaza ity vaolana tena ilayntsika ity. Inona indray ny andrasana? Ny ho aviko manolotra anao ny vaovao. Amka falina indray tompoko lasy tompoko vavy ny anolorana ny arabo mba piraritso anao manaraka ny fahita lavitra ma TV amin'ity aliny sabotsy fahavalo ny volana janoary taona 2024 ity. Tonga eto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao ianao ka asena mpanajana anaraka ireo vaovao nangono ny mpanao gazetinay. Ny vaovao teny avy teny no arahantsika sy sataratsika ny vaovao amin'izao alina izao. Isan'ny noresahan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina omaly teny amin'ny lapam-panjakana na yavlo ny raharaha kolasy ny groupe ADP izay miantoka tanteraka ny fanamboarana sy ny fitantanana ny serana mpiara-manidina vaovao teny Ivato. Teo ihany koa no nanamafisany ny ady atao amin'ny fanondranana tsokosoko ny volamena eto Madagasikara. Ny andindin'izay amin'ny fanadihadiny vola ravoavy sy Tsirakotarson. Manoana ny sin'ny fanadihadina mikasika ny raharaha kolasy sy ny groupe ADP izay niantoka ny fanamboarana sy ny fitantanana ny serana mpiara-manidina vaovao ny filoham-pirenena Andry Rajoelina raha ny fanazavana nenti no maly. Nosoritany fa betsaka ny teboka tsy mifanaraka amin'ny tombontsom-bahoaka ao anatin'ny fifanarahana. Bebe satria ny aéroport sikio raha tena aéroport vaovao za misy hitako ny proposition zay nataony Agrippa sy ny société africaine somoza amin'ity zay a 100 millions de dollars per eo manao anazy. Tena dizaina be ary 600 passerelles 17 021 mètres carrés tonga amin'ny aéroport. Le aéroport loin 17 500 mètres carrés. Ny vidin'ny aéroport sikio dia avoly noho ny 1 million de dollars resana eto 240 millions de dollars ou 200 millions de dollars. Tena resana zavatra mba afaka nataoko dia tsy manaiky mihitsy ny voalohany raha nataoko kapafaty zany to mahasoako ny fampiakarana miofa ny toerana ampiasainy Madagasikara zay avo zatoeny tsy manaiky tsy maintsy atao satria tsisy fanamboarana ataoko anatin'io dia tsy manaiky fampiakarana zay. Faharoa na 50% ny taux de frais de marquage na ny fiantsonany Air Madagascar satria dia matovola be ny Madagascar isaky mizany zao ny aeroplano dia vita no manao an'izay. Fahatelo na ela ny RDA na taxe alohan'ny mandeha isaky ny miditra eto amin'ny Ivato. Dia teny anao misy ankety zany manao presidente tony anao ankety gazety ary niadarena kafanao fafana akoakoa bakoa niadarena ary nazo tsiny mihitsy efa manino tsy kafanao nazo pression be fankifiny afahazany hoe arefeko zany Nilaza ny filoham-pirenena omaly fa namafy ny ady amin'ny fanondranana tsokosoko ny volamena. Nisehatra ny fanondranana volamena izay nambaran'ny filoham-pirenena fa tokony ampidi-bola betsaka ao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana saingy ankoatra ny fanondranana tsokosoko maro amin'ireo mpandra rano tsy mamerim-bola eto Madagasikara aoriany ny fanondranana. Mikasika ny volamena dia izy io tena ampirenena sika tena tokony ampidi-bola hoan'ny firenena Malagasy. Zavatra mpiavaka dia ireo efa nanaovako fanjakana manokana izy io ary naseho manarala fa ny olona zay exporte volamena dia tsisy nanaova patrimoine anatovisa. Zay ny antony naresatry fanapakevitra efa eritoana sy tapana fotoana lasaka zay hoe atsara ny fandroana volamena. Tsy maintsy zay rehefa vaolana marina zany normal tena hoe atsara izy ka misy mpitarilana hafa androana karazana tsokosoko satria ny volamena be dia be tao antsika dia be
privé io efampahaotany zany hoe ahoana ny fomba amoana azy zay zany zavatra misy anatin'ny zavatra io any fantatra fa neokono no anisan'ny hoe plaky anankiray andefasana azy satria tonga mitotro akaizo andehanana amin'ny amijety jeretrety de za zany toerana za de miady mafy am'izany tsisy ny fandraona azoso ny volamena itaontsika eto ary nameto marika mazava fanalevatokana ministra tamin'ny ministra tokona rekitasokazy permission environnementareo io tsy maintsy atao iverena ny volamena sy olona nanaovana volamena sosokeo eto Madagasikara fera zany tsy maintsy jerytsika ary raha misy any any tonanao ny ministra fihinan'eo tena olona akaiky any olona ao anatin'ny ato fanfanarana sy ministra de hoe ataovy emploi de l'ordre de ataovy fanaovana fandery eto de tsy vitany le izy tena tiako le ministra fa tsy vitany le izy le tsisy namana tsy maintsy misy olona ministra de zany tiako fantarao hoe aofa fitakana zay tsisy tsisy namana tsy navita misy olona tsy miazy anareo mbola olona hiaryasako afeky tsy fataka amin'ny fibarina fa atao olona tsy mahomby izy de misy olona satria bibelika atamin'ny hoe flegalizena ny exploitation ao tsy vita tena mikena mba mbola tsy vita le izy fa mbola miasa zany anasana ny fametrahana ny comptoir de l'orge ary ny fampidirana amin'ny ara-dalàna ny fitrandrana volamena ny vahaolana andrasana ny fandrena ministra vaovao anatanteraka izany atreto mantsy de banga ny toeran'ny ministra ny arenakibony tany taoriny ny fametraha-pialany ny ministra teo aloha Brice Randrenasolo ary ny prime ministre Tsay Christian no misahana vonjomaiky ny département ny arenakibony tany fa nitondra ny heviny mikasika izay manodidina ny fitrandrana ny arenakibony tany izay Hugo Johnson Paito Karena nambarany fa politika mikasika izany aloha no tokony apetraka alohan'ny andrafetana ny lalàna fanampanazavana avy hatrany farafaratsiny zany hoe maharafitra politika anankiray ho an'ny firenena ho an'ny taranaka da aveo zay olona voafidy ara-dalàna no manatanteraka anio amiko izay le atao hoe fandrafetana firenena vaovao fa tsika zany raha mbola mijanona am'izao foana hoe zay tonga eo de manao ny affaire courante de manao lalana de manao reny zavatra reny tsy maintsy ataony zay olona nomena fahefana nomena ny vahoaka fahefana sy ny karazana fa ny olona zay eritreritra momba n'ity firenena ity tena olona hafa mihitsy reo ary olona zay tsy ao anatina politika fandehana io zany hoe raha ohatra ao anatina atoko politika izy de tokony miala ao aloha mandritra ny enim-bolana eritreritra firenena fotsiny zay le izy fa raha voatsy zay io tsy mety de io tena olona tena mandahatena mihitsy ary de tena hoe eritreritra Madagasikara zay fotsiny le zay ny eritreritra solution fa raha mbola eo tsika de hoe mbola iandro gouvernement vaovao de ataovy ndray gouvernement d'union nationale de anaovy ndray tsy antsony le resaka io tsy vita ampanao politika io tsy vitany io fa tsy maintsy ny technicien manao an'io de ny politika asainy ny vahoaka manatanteraka an'io de zay le zay fotsiny natao fe zay ny eritreritra titrindrindra zany ny arena ny otrika arena ambanin'ny tany satria ile otrika arena ambanin'ny tany zany satria le izy resaka vola be sy ny olona zay manofo vola be de jereo tsara fa jereo tsara le tendrombohitra reny fa gokatra any amin'ny tamparin'olona vao misy hoe manelitsao fotsiny ary misy nahita vatosotra an'izao de tonga any daholo mirohatra amin'ny olona de rehefa aveo gokatra amin'ny tambara hatramin'ny reny zavatra reny tsy azo ekeny reny de aveo ndray de misy hoe nisy mahita de tonga le mpitandro filamina de le mpitandro filamina ndray mitrandraka an'ilay zavatra tsy zavatra inadmissible mihitsy zany ary zany tokony misy sazy entsana mihitsy amin'ny olona rehetrarehetra na hoe le ministra taloha zay ny andraikitra ny tao no lasa hoe izy mana entreprise mitra tsy azo zavatra tsy azo ekena mihitsy zany fa mikasika ireo mpikambana anivon'ny gouvernement kosa indray dia miombon-kevitra amin'ny tokony anesorana ireo mpikambana
eo anivon'ny gouvernemanta izay tsy mahavita ny asa ny CST teo aloha Cyril Rasambozafy ny fanovana gouvernemanta izay andrasana amin'ity 3 volana voalohan'ny taona 2024 ity raha nambaran'ny filoha Andry Nirina Rajoelina. Misy ny mpikambana amin'ny gouvernemanta reraka ary mila esorina hoy Cyril Rasambozafy mpikambana CST teo aloha fanovana gouvernemanta izay namafisiny ity mpanao politika ity fa ny filoham-pirenena sy ny prime ministre ny tompo ny fanapahan-kevitra feno. Nisan'ny fanontaniana saribaliana zay. Saribaliana satria raha vao menimenina ny vahoaka. Menimenina ny olona zay sehatra voakasika zay sahala hoe tsy mahay le olona manao. Nefa raha jerena tomorona akaiky tsy mahay tokoa ve izy? Sa ny tarazo napetraky ny ara-tsy-tsain'ny malagasy, ara-tsy toe-tsain'ny malagasy zay tsy mahay makasitraka. Zay tsy mahay makatoa ary indrindrandrindra tsy manam-paharetana. Zay koa ne no manahirana amin'ity firenena ty. Zay koa manahirana amin'ny fitondrana olona. Na manao ianao ka tara de diso foana. Manao ianao ka mety nefa tara ny fivoizanao azy de diso foana. Oenazina zay aloha misy kosa aloha ny azo resahana. Zaho manokana tsy miatake na manao hoe tsy mahay ianona fa raha ny lalana ohatra resahako. Zaho dia manaiky molotra mihitsy rehefa mitondra automobile aho anelamelany ambositra fianarantsoa. Tena manaiky molotra mila iantso an'Andriamanitra aza noho ny le ara-tsindalana. Nefa azadiny re tompoko mampitohy province na aty amin'ny capitale firy ary iny ao fianarantsoa ao Tuileries raha ny région moa destinée natsoa. Za tsy miteny hoe tsy mahay le ministre ny travaux publics oh Madagasikara ny vaste fa anaovana antso kosa hoe mba jereo re tompoko ny lalana. Marina fa misy miteny hoe ny lalana tsy nanana sakafo nefa tsy misy hitondrantsika an'ireo olona marary reo, tsy misy hitondrantsika ny entana, tsy misy hitondrantsika ny vokatra raha tsy io lalana io. Ary io lalana io koa no manome fahafinaretana rehefa mba mitondra automobile anao na mandeha automobile anao mandeha mitsangatsangana ianao mba mahafantatra hoe raha miangy am'izao aho am'izao ny tokony ho tonga. Antso zany ataoko. Ny fanovana gouvernemanta de miankina amin'ny filoham-pirenena sy ny premier ministre. Izy roa no tompony io. Rehefa hitan'zareo fa mbola mahomby andraikitra fan'zareo zay satria azadino ny zavatra rehetra rehefa ela de misy ny faharerahana. Zay ngamba no filazako azy fotsiny raha mbola hita moa mbola ampy ny sofilan'zareo azo atao mitazona azy. Fa raha ho manokana efa misy fahareraka ihany ro zareo efa misy reraka tokony soloina ary misy miady tokony halamina rehefa tsy voalamina tokony sanomezana ohatra ratsy ny malagasy satria ny androany ho vita ihany fa ny ampitso no andrandraina. Raha ny nambaran'ny filoham-pirenena omaly teny Avoloha dia nanamafy fa amoaka ny valin'ny tombana nataon'ny gouvernemanta amin'ity 3 volana voalohany amin'ny taona 2024 ity. Eo amin'ny fivoaran-draharaha-pirenena nilaza ny CST teo aloha Cyril Rasambozafy fa taona afana eo amin'ny lafin'ny politika ny taona 2024 ary hoenjana no mety fifananana izy amin'ny fifidianana amin'ny taona 2024. Zavatra tsy mamenatra milaza azy fa hoenjana io mbola lavitra aza ny fifidianana efa zao ny misy ny Apollo 21 so mety izy koa ny Apollo 22 tsy fantatra ary tsy rarina ny isin'izay ny antony samby gasy ihany no mifanimba eto, samby gasy ihany no simba ary samby gasy ihany no tsy fakatia. Ny any zany ny firaritsoko de mba ho 2022 milamindamina, ho 2022 lavitra ary handresany eo aretina Covid-19 io ary ho 2022 ahita fitonina ny malagasy mba isiny 2023 hamoaka filoha lanim-bahoaka, amoaka député lanim-bahoaka izay hitondra amin'ny alternance démocratique na fifandimbiasa mpitondrana araky ny voalazany président satria misy manao fandisona ny fandikana diso le filazany hoe mila fiovana na fifandimbiasa mpitondrana inefatra vao mety ho tafavoaka ny Madagasikara. Misy ny mandika an'iny hoe président Andry Rajoelina te hipetraka eo mandritra ny mandat efatra, tsy zay tompoko ny dikany fa le alternance démocratique na le fifandimbiasa mpitondrana amin'ny alalan'ny fifilianana madio
no takiana mba hisy ny fiovana tsy misy korotana tsy misy romoromo zany hoe ny mpitondra rehefa mitondra de mahalala miandry ny fividianana manaraka tsy misy korotana ny kritika na ny fitsikarana azo atao fa fitsikarana mitondra makany amin'ny soso kokoa. Ny CST teo aloha Cyril Rasambizafy izay nanamafy ny tokony ijeren'ny mpitondra ny maharary ny vahoaka. Une source d'énergie qui répond à vos exigences, un groupe électrogène fiable et performant, silencieux et économique, optez pour Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde depuis 1859, dotés de moteurs et alternateurs robustes, proposent une puissance de 5 à 2500 kVA. Un vrai rapport qualité-prix pour 1 million de groupes vendus en Inde. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Greaves, animé par la passion, guidé par la technovation. Fa nanao tatitra ny zava-bita nandritra ny taona raiky amin'ny 2024 kosa ny teo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena ary nambarany nandritra izay fa itoy ny ezaka amin'ny fampandriana fahalemana ny eto Madagasikara na any ambanivohitra izany na ny eto an-tanan-dehibe. Iroso kosa sy hiatsara ny fiaramiasa miaraka amin'ireo mpietsehatra rehetra mikasika izay fampandriana fahalemana eto Madagasikara izay. Nanatanteraka asa teo anivon'ny vahoaka tamin'ny taona 2024 ary mbola anoy ny ezaka entina hanatsarana ny fiarovana ny vahoaka sy ny fananany ny tafika malagasy araka ny tatitra ny ministra ny fiarovam-pirenena. Nambarany fa maro ireo sehatra nandraisany miaramila anjara tamin'ny taona lasiny. Napetraka ny zone de défense et de sécurité sy ny délégation militaire régionale na ny DMR mba anamafisana ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana any ambanivohitra sy an-tanan-dehibe. Nisy ny esika natao tany Tsimotsinanana satria nisy ny araky ny fantatrareo nisy reo tanàna vodoro, nisy ny miaramila izay namoiny ainy tokoa tamin'izany asandalo zany ary napandry tany ny tafika malagasy tamin'ny heritaona. Nisy ihany koa tamin'ny faritra Melaky sy faritra atia Menabe nisy asandalo zay nafahifay ihany koa ary sy salasala avy hatrany andriamatoa premier ministre lehibe ny gouvernemanta zay avy hatrany dia nangataka ny andraisana andraikitra feno ihany koa amin'ny famerenana ny fandriam-pahalemana amin'ireny faritra reny ary ankehitriny dia azosika lazaina fa verina amin'lohany ny faritra any amin'ny faritra Melaky sy amin'ny faritra Menabe miverina amin'lohany ny fandriam-pahalemana marina fa mbola misy ny zavatra miseho madinidinika zay mbola akana fepetra fa izany akory tsy milaza fa sy nisy ny vokatra sofa dia be dia be tokoa ny vokatra azo tamin'ny fampandriana fahalemana amin'ireny faritra reny. Eto Antananarivo renivohitra dia nanao ny aintso zavatra ihany koa ny commandant zone de défense et de sécurité ny kopa ao amin'ny fanomezan-tanana ny police pirenena sy ny gendarmerie pirenena amin'ny alalan'ny fanaovana patrouille amin'ny andro alina amin'ireo toerana rehetra zay lazaina fa faritra mena eto Antananarivo ary mitondra vokany ihany koa zany satria raha nisy volana maromaro tokoa dia be dia be ireo mponina zay mitaraina fa voaendaka eny ampiandrasana bus eny ampiandrasana fiarakodia tondra azy ireo mody ankehitriny zany dia mba azosika lazaina fa efa mba milamindamina ihany koa. Ny rotsaka tsehatra tamin'ny famonjenan'ny mpiray-tanindrazana ny tafika nandritra ny ady tamin'ireo ambana maro lafy toy ireo loza voajanahary, ny loza nateraky ny fiovaovan'ny toetrandro ary taniny ady tamin'ny valanaretina Covid-19. Pirenena dia nangataka an'izany tokoa aniraka ny foloanda amin'ny andraikitra feno eo amin'ny fanampiana ny vahoaka malagasy eo amin'ny ady tao amin'ny Covid dia hitanareo reny BIS ny CTC Mamasina tazanareo reny olona marobe ataovy amin'ny foloandasy ny mpitandro filaminana izay nandrafitra ny atao hoe plateforme nationale de gestion médicale ny Covid-19 zany atetsy Mamasina takizany koa ny centre de traitement Covid takizany koa ny brigade d'intervention spéciale zay nanao ny atao hoe approche syndromique tamin'ireny fotoana reny. Ary filoham-pirenena koa dia naniraka ny foloalanda ihany koa nanampy ny vahoaka tany atsimo tamin'ny resaka ady tamin'ny kere zany izay
isindreo CCOK anankiroa tany Androisy ny faritry Anosy, nisy zany tao Ambovombe sy tany Amboasary, ary nisy ny atao hoe brigade multimission zay nalefa tany manjato n'ireny miaramila reny zany nanambolana maro nanao ny asa rehetra zay mifandraiky amin'izany toy ny recensement zany ny fizarana sakafo zany nefa koa ny asa fandriampahalemana zany. Ankehitriny dia fa miverina amin'ny BNGRC ny asa atao rehetra mikasika ny any atsimo dia ry zareo zany no mandray andraikitra feno indray ankehitriny amin'ny fanampiana ny vahoaka ny atsimo zay tratrany Kere. Ankoatran'izany dia ny roso nambara ny teny ampamarana nafatanteraka niaraka tamin'ny sekretera-panjakana eo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena miadidin'ny gendarmerie ny velirano voalohany filohan'ny repoblika dia ny ametrahana ny fandriampahalemana maharitra hotoizana trano ny fiara-miasa ary amafisina miaraka amin'ny saigy ny tamazorin'ireo tafika sy ny komandany gendarmerie pirenena ny paikady entina misehatra amin'ity taona 2024 ity. Fa nanao tatitra ny zava-bita nandritra ny taona raiky amin'ny 2024 kosa ny teo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena ary nambarany nandritra izay fa itoy ny ezaka amin'ny fampandriana fahalemana ny eto Madagasikara na any ambanivohitra izany na ny eto an-tanan-dehibe. Iroso kosa sy hiatsara ny fiara-miasa miaraka amin'ireo mpetsehatra rehetra mikasika izay fampandriana fahalemana eto Madagasikara izay. Tovolahy iray no hita faty tao Fianaratsoa araka ny loharanom-baovao dia saika angalatra tao amin'ity tanàna iray ity izy. Nisy herinaratra nefa ilay fefy barbele miaro ny tamboho maty tsy tradrano ilay tovolahy rehefa nianika ilay tamboho. Lehilahy miisa 25 avy any amin'ny faritra Anosy sy Andro no nisitraka fiofanana niompana amin'ny loha hevitra fieverana miabo momba ny lehilahy na ny masculinité positive. Tanjona ny ahatonga ireo lehilahy ireto hanohana ny ankonany hiaro ny zon'ny ankizy sy ny vehivavy ary mba ho fitaratra eny anivon'ny fiarahamonina misy azy avy. Aorian'ny fampiofanana dia izarany traikefa azo ny amin'ireo namany any amin'ny faritra misy azy avy eto ireo solon-tenan-dehilahy ireto. Nisy fanairana azon'ireo miaramila ao amin'ny olafy 504B mahakasika ny fitobiana Andianjola mikasika anafika ny komina Tanimeva sy Basibasy faritra Tsimbondrevana ka nrotsaka avy hatrany nijery ny zava-misy ireo miaramila. Nitifitra ireo dahalo raha vatany vao nahita ireo miaramila ka raikitra ny fifandonana teo amin'ny rotota vokany vaky nandositra ireo dahalo vatany vao nisy lavo ny namany. Lafomba vao hafa kosa indray dia natsangana omaly ny sampandraraha mpandrindra ny fanabeazana ny arahan'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Miasa avy hatrany ary aharitra 5 taona izany izay natao hiandraikitra ny tetikasa zaza iray hazo iray. Misy asa hafa mikasika ny fanabeazana ara-tontolo iainana ao anatin'ny éducation relative à l'environnement pour le développement durable ihany koa ty sampandraraha vaovao ity. Manandanja sarobidy ny fikojana ny tontolo iainana hoy ny ministro ny tontolo iainana raha ny Rina Vainala Bomiavy nandritra ny fandraisany fitenenana. Nampahafantarina omaly teny nanosahana ihany koa ny asa ho tanterahana anatratrarana ny tanjon'i Madagasikara rakotr'ala. Nasoangadina ny fanabeazana ara-tontolo iainana izay mifanaraka amin'ny velirano Filoha Andry Rajoelina. Samivona ihany koa ny ministera rotota amin'ny fanatanterahana ny asa rehetra anatratrarana ny tanjony. Fa manamafy ny tokony ampitovian-danja ny mpiasam-panjakana amin'ny alalan'ny fampiarana ny lalàna momba ny grille indiciaire ny filohan'ny Antoko Kintana ao amin'ny RMDM no sady efa minisitry ny asa-panjakana teo aloha. Ity lalàna ity izay mamaritra karama mitovy ho an'ny diplôma mitovy. Fanampanazavana avy hatrany. Zaho zany de maniry aho amin'ity taona 2022 ty mba ho zerena resaka grille indiciaire ny fonctionnaire io. Za de averiko izy io hoe lalàna fa loi voté ny Assemblée nationale nataon'ny Sénat ary promulgué ny président de la République. Raha grille indiciaire io any mahavitra ny fonctionnaire malagasy. Za de manainga ny syndicat ny fonctionnaire, ny syndicat rehetrarehetra raha mba manao réclamation ro ireny no angatana amin'ny fotoana fanjakana. Fantatry président Rina Rajoelina io satria efa netiko tany amin'ny conseil des ministres io, netiko tamin'ny conseil de gouvernement
ary efa d'accord daholo ny ministre tao ary efa nysigneko gn'anahy fa tamin'izay fotoana zay de niteny ny président république hoe mbola saza-piarina tya rasa amin'ny fazakana manaraka eo satria asika transition efa fazakana indreo misesy eo teo ny Razamampianina ity koa président maraka ity président Razoel zay mahafantatra an'io Razamampianina nahafantatry an'io sy napiarina an'io ity koa Razoel mahafantatra an'io mba miangavy re monsieur le président raha ohatra ka miresaka anao amin'ny fampiarabana tratrin'ny taona de mba lazao fa hoe ho ampiarina ny grille indiciaire io zany ho ampiarina io satria zay ihany mahavitra ny fonctionnaire mba ahafany miatrika ny fekaranjy zavatra eto vidy zavatra eto ahafany mampianatra ny zanany ampiarina mividy fanafody zany ihany ny solution io fampiarana n'io grille indiciaire io satria io efa lalàna io efa voté io. Fanahitana fiainana kosa nisan'ny mpandeha miazo ny lalam-pirenena taorian'ny fety ny farany taona farany teo hatramin'izao raha ny hita tetsy amin'ny tobim-piantsoana ny gara Maki Andotapenaka. Niena araka izany isan'ireo fiara miditra sy mivoaka eo amin'ity gara ity. Mitohy hatrany kosa nefa ny fanahitana amin'ny ady atao amin'ny tsy partany ivalanaretina COVID-19 raha nambarany tompon'andraikitra teny atoerana. Nienatra any amin'ny 500 isanjato ny isan'ny mpandeha makany amin'ny faritra raha nambarany tompon'andraikitra ny tobim-fiantsoana ny fiara Maki Andotapenaka. Niena toy izany ihany koa ny isan'ny fiara mivoaka isan'andro. Eo amin'ny fiara 700 eo no mivoaka eto amin'ity tobim-piantsonana mampitohy lalam-pirenena maro ity isan'andro. Talohan'ny fety aloha izy raha oharitsika amin'ny 20 sy roa arivo satria zay no ahafahantsika maka référence de niena tokoa talohan'ny fety fa amin'izao fotoana izao ndray kosa de tao azo lazaina hoe miena be mihitsy hatrany amin'ny 50% ny mpandeha. Ny antony mety misy antony anankiroa eo lay aretina le COVID-19 eo ihany kosa ilay mety fa efa mividin'ny olona mihitsy koa no mety efa azo lazaina hoe mesahirana ny olona de vitsy ny mpandeha amin'izao fotoana izao. Ao anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana tanteraka kosa no anatanterahany tobim-piantsonana Maki Andotapenaka ny asany amin'izao fianaka ny valanaretina COVID-19 izao. Voalohany aloha eto amin'ny tobim-piantsonana garotera Maki Andotapenaka amin'ny mahavavahady azay izahay de efa nametraka aloha teo aloha na de mbola tsy ohatry zao raha ny fotoana de nanangana an'ilay antsoina hoe GRV Maki lutte contre le COVID-19 zany hoe misy andreo mpiatsehatra manara-maso amin'le fepetra ara-pahasalamana zany hoe le fanajana le geste barrière toa andreny fametrahana ny fanasana tanana ny tsy maintsy fanaovana arovava orona miditra amin'ny tobim-piantsonana eo ihany koa ny fandehanan'ireo tunnel désinfectant atao amin'ny tobim-piantsonana ary ao anatin'izany ihany koa ny famindrahana fanafodin'ny fiara izay miditra mandeha iondrana ho any amin'ny faritra sy ireo tonga avy any amin'ny faritra tsy maintsy fiandrahana fanafody rehefa miditra aty anatin'ny tobim-piantsonana. De fanampin'izay moa zany famindrahana fanafodin'ny tobim-piantsonana isan'andro de efa tsy maintsy atao foana zay fepetra rehetra zay teneniko zay de efa nataonay foana teo aloha de ny fanentanana ny mpamily zany amin'le hoe fampiasana ny gel sy ny fivoan'ny fiara eny an-dalana zany amin'le fenêtre mba misy tokony hoe rivotra mifamezivezy. Misy mihitsy ny fanentanana atao amin'ireo olona miditra sy mivoaka ny tobim-piantsonana. Azafady tompoko ampatsahivina isika rehetra mpandraharaha sy ireo zay rehetra mivezivezy ato amin'ny gara routière Maki mba hanaraka ny fepetra sy ny toromarika zay efa apetraka ny tompon'andraikitra eto amin'ny gara toy izao voalaza manaraka izao. Ny tsy maintsy hanasana tanana eo amin'ny savony alohan'ny fidirana, ny tsy maintsy ametana miaro-tava voaharo tsara ny olona sy ny vava, fanajala ny elanelana ray metatra eny amin'ny seza fitoerana sy eny amin'ny toerana fandoavana vola. Izany no atao dia ho fitsinjovana ny fahasalaman'ny tsirairay sy tombontsoa ho an'ny besinimaro. Sotra tompo.
araka izany dia ametrahana fitaovana fanaraha-maso sy ny fivezivezen'ny olona sy manampy amin'ny fisorohana ny fifindran'ny valanaretina COVID-19 eny amin'ireo tobim-piatsoana ny fiara fitateram-bahoaka mampifandray ny faritra. Amafisina bebe kokoa izany ho an'ireo zotra mampiasa ny lalam-pirenena faharoa sy fahaefatra raha ny tady-baovao voaray. Fa tamin'ny taonjato fahasivy ambin'ny folo dia efa nisy ireo teratany karana na indo-pakistanais tonga sy nonina teto Madagasikara ary mandraka ankehitriny dia mbola ao ny taranak'izy ireo izay isany manampy ihany koa amin'ny fitondrana fampandrosoana eto Madagasikara. Nisy moa ny fampahafantarana ireo fianakaviana sy ny taranany tetsy amin'ny ankoron-drano tao anatin'ny fampirantiana izay notanterahana teny an-toerana niarahana tamin'ny masovon'ny Inde eto Madagasikara. Isan'ny tanjona ao anatin'ity fampirantiana ny fianakaviana sy ireo taranaka ireo teratany karana ity ny fisian'ireo fianakaviana karana ireo teto Madagasikara nanomboka tamin'ny taonjato fahasivy ambin'ny folo ary nitondra ny anjara birikiny teo amin'ny sehatra ny fampandrosoana ny Madagasikara. Maro amin'izy ireo anefa ny tsy mbola mizaka ny zoom-pirenena malagasy fa na izy ireo mizaka ny zoom-pirenena frantsay na izy ireo apatride. Ny tanjona dia ahafantarantsika bebe kokoa andreo fianakaviam-be lazaintsika hoe diaspora karana, misy indo-pakistanais, misy misy pakistanais izay tonga teto Madagasikara. Ny ankamaroany zareo raha hitanareo amin'ireo mpanao ireo zao tamin'ny taonjato fahasivy ambin'ny folo no tonga teto Madagasikara, izany hoe efa génération maromaro zany no tonga izy ary anisan'ny niditra tamin'ny sehatry ny fampandrosoana tamin'ny lafiny ara-toekarena ireo taranaka ireo le olona tonga tamin'izany taonjato fahasivy ambin'ny folo sy roapolo zany. Dia ny tanjona hoe araka ny teneniko teo hoe ny ahafantarantsika bebe kokoa zany andreo communauté indo-pakistanais ireo. Tsika matsy raha vao miresaka hoe karana ozytsika dia ohatrany tonga dia misy ayay foana tsy nary zareo ary tsy mbola manana ny zoom-pirenena malagasy ankehitriny. Tetsy ankoron-drano moa no nanatanterahana izay fampirantiana izay niarahany asa tamin'ny ambasadin'ny Inde eto Madagasikara. Tontolon'ny fanatanjahantena kosa indray dia i Randriamanarivo Arnel no voafidy hitantana ny Fédération Malagasy ny fibatana fonjaby mandritra ny 4 taona. Totosa omaly tetsy Ivandro moa ny fifidianana mikasika izay fanadihadiany Norbert Rakotomala. Totosa omaly tetsy amin'ny Braon Comité Olympique Malagasy Ivandro ny fifidianana izay filohan'ny Fédération Malagasy ny taranja fibatana fonjamby. Lany tamin'izany ny filoham-perinasa Randriamanarivo Arnel Jean Alexa izay candidat tokana tsy nisy mpifaninana. Paritra valo niatrika ny fivolimbe ka ny fito boeny analamanga loatra mangoro ratsinana vakina karatra mena be itasy no nanatrika mivantana tetsy Ivandry. Tamin'ny alalan'ny ampitaindavitra kosa no nanaterahan'ny filohan'ny ligina tsy mandrevana. Taoriny Latsabato dia nahazo vato valy ny candidat Randriamanarivo Arnel ka nametraka azy indray ho filohan'ny fédération mandritra ny 4 taona. Taoriny fifidianana dia nitafafoy tamin'ny mpanao gazety ny filohan'ny fédération nambarany fa lalao-gavana misa telo ny fatoan'ny fédération amin'ny ity fotoam-piasana olympique ity ankoatra ny fananana eto an-toerana. Isan'izany ny lalao nosy izay atao eto Madagasikara ny taona 2024. Eo ihany koa ny lalao olympique izay atao any Paris ny taona 2024 ary ny lalao ny firenena amin'ny teny frantsay. Ho amafisina hatrany ny fiarah-miasa amin'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena ho Andriamatoa Randriamanarivo Arnel. Tanjona dia ny hahatanteraka ny velirano 17 napetraky ny filoham-pirenena izay ny fanatanjahantena no hamerenina indray ny voninahim-pirenena. Voalohany sika tamin'ny lalao nosy farany teo tatsy Maurice ny taona 2024 takezaka goavana ny amin'ny fitondram-panjakana sy ny tantanisana ambaratonga ny club, section, ligue ary ny fédération miaraka amin'ny atleta no hitazomana ny vokatra tsara. Tsy misy ny fahagagana ho izy amin'ny fanatanjahantena fa ny fahamanana ihany no ahazona vokatra. Dia iny fanadihadiana iny koa plasy tompovavy no nanakatona ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Isaorana ny Charmel Beauté etsy Apasapito nanao ny taresy ny taovolo. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Ho anao koa mandalo eto amintsika izao fihofanana. Tongava raha tia maty anina. Afa mihitsy ny olona nio fa Ny hoaviko
nanolotra anao teo ny vaovao